eo ny tompo rehefa tsy mandeha dia ohatrany tsy eo izy tsy marina zany eo foana izy fa tsy tiany ianao ho zadratsy tafiditra izy zany tsy tia ny tompo ianao ho zadratsy hoe rehefa mandeha ao ny tompo ho any fanatrehana andehibe zao ny asako amin'ity semaine ity zao mety isy problema be oza misy ny teny aza atao an'izany kosa mety hoa mety fa aza misaraka amin'Andriamanitra miarah amin'Andriamanitra ho an'izay manambady miala ao an-trano ianao rehefa ratsy ny loka raha misy manao an'izany dia mibeba tsy loka nanaovanao fanekena amin'ilay fanambadiana ao anatin'ilay vady hoe entana trehan'Andriamanitra sy ny fiaingona sy ny vavolombelona no anekeko anao rehefa tsara ny loka fa rehefa nanana tsisy an'izany inconditionnel ny zavatra hijoroanao ny antony ety amin'izao tontolo izao no hitanareo fahoriana Jesosy tandremo fa ety amin'izao tontolo izao misy fahorianareo eny ene marina sa tsy marina Jesosy nikesina olona marina tokony isy fiarovany avy indrindra efa nikesiny misy maka foana nefa Jesosy marina ny tompon'ilay kesy kazagaga raha mijoro be ianao mbola misy mangalatra foana tian'Andriamanitra vonjena le mpangalatra fa tsy hoe atsahatra le alatra dia roana le mpangalatra dia very any izy hitanareo zay misy zavatra be dia be diso hoe ny entreprise kristiana tsisy mangalatra zany ny kesiny Jesosy zao mihitsy ary misy maka foana isan'androko ny kesinao no tsy afaka alaina afaka misy maka foana io satria tsy tian'Andriamanitra ao anatin'io koa ny fonao fa vitan'Andriamanitra koa manontra raha misy maka ary ao amin'ny fomba tsy ho takatry ny sainao ny cœuranao no amboarina mba tsy sorena mpangalatra sain'Andriamanitra tehirizina ao aminao fa ny anova azy anaty faharetana fa mba nisy fotoana koa ianao nomen'Andriamanitra faharetana ambara-patonga ny fiovanao mahomby ve Jesosy sa tsy mahomby izy tonga amin'ny toerana anankiray raisy ny fanjakan'Andriamanitra Jesosy nefa no mitory tany Samarina izy zany dia zay no tonga ry Jonas Jacob ny teny hoe dao ranga tonga dia asiana défi dia alatsaka ny avy dia samy miala eritreretony ny fitorian'i Jesosy ary misy tsy nandray ka izy ianao nitoroka isaina fa ho raisin'ny olona daholo zay teneninao mahereza fa raha misy Samaria tsy mandray mandrosoa Jerosalema fa Jerosalema misy mandray zareo tsara fa Jesosy tsy kivy mihitsiny tsy kivy izy hoe lorangahajanony ty ohatrany tsisy mandray le message ozy izy entiny tsy mandray fa ao aloha kely ao misy mandray ny rahana ho amin'ny mandray dia ny rahana nampaharetana koa ho an'le tsy mandray tsy mahazo manozona tsy mahazo sorena tsy mahazo tezitra tsy mahazo makalagy tsy mahazo miakapofina tsy mahazo miakatra tambavy misy zavatra be tsy azo atao ny olona mahazo miaina an'izany fa ianao tsy mahazo miaina an'izany satria ianao tezainy Jesosy fiombonana ara-pifandraisana communion relationnelle ny mandravitra ny relation dia reto conversation proximité proche akaiky le resaka tamin'ny voalohany confiance tandre mipotika ny confiance apetraky ny tompo aminao meo azy foana ny toky fa ianao tsy alaminy ianao tsy saraka aminy anisan'ny testa mpanjony kristianina rehetra tsy tokony hataitra anao ny atao hoe tafiotra zao misy dimy moa le izy fa ny anankiray maresaka vedetika ny tempête na ny tafiotra ny programme ny tempête dia amaritoerana ny ao anatinao tsy saraka amin'Andriamanitra na inona mitranga na inona midona tsy maintsy mandalo an'io daholo ny rehetra satria Andriamanitra mikajy fa tokony ho voatahiry ianao mandritry ny fivahinianao eto ambony tany zay tsy voatery ho joli foana fa ao anatin'ireny mila tonga saina ianao za tsy saraka ary tsy ho tafasaraka amin'ny fitiavan'i Kristy zay mahatonga ny Paoly milaza amin'ny Romana 9:9 na fiainana zavatra tsara na fahafatesana zavatra ratsy dia tsy avelako izy hampisaraka amin'ny fitiavan'Andriamanitra ao amin'ny Kristy familiarité ianao sy ny tompo tokony ho akaiky tsy tokony isy distance entre anao sy ny rainao am-panahy dia Andriamanitra rain'i Jesosy Kristy rain'ny famindram-po tiakanao rain'ny famindram-po zay nateraka Andriamanitra rehetra zany famindram-po daholo
misy manatriketsa zao tsy fatany akory fa ny anarany famindrapo. Zanak'Andriamanitra zany famindrapo mandehandeha. Ka raha misy manapaharetany eto amin'ny firenena ity zany dia tsika zay natsangan Jesosy tonga zanany. Ka courage, délestage, zavatra be dia be famofo. Courage raha vao tsy mivavaka ianao maika io ratsy. Communion ara-piombonana. Faharoa, communion ara-pifampiresahana. Communion conversationnelle. Tsy misy communion zany eo raha vao tsy miresaka amin'ny tompo ianao. Satria ambadiky ny fifampiresahanao aminy no teraka ny fifandraisana poisy eo aminao sy izy. Ny olona mifandray aminao sy miresaka aminao matetika no lasa mifandray am-po aminao. Zay mahatonga ny lehilahy manambady tsy tokony hiresaka ela amin'ny vehivavy hafa ankoatra ny madamany. Manjary misy zavatra mitsiritsiry ihany. Satria lasa mifampizarazara eny. Fampizarazara émotion eny dia isany anana dia sany mitsaly. Dia koa le rangarak'ireo zako. Tonga dia zany devoly amina raha internet dia vita. Ianao ve zany? Fantatro anefa fa ny devoly rehefa mampirisika dia loza foana ny fiatraikany fampirisihany ataony rotsoko sododolona. Aoka zay rehetra manambady tonga eto raha vehivavy koa ianao tsy tokony hisy lehilahy ka miresaka be aminao. Aka izy anadà mahafinaritra. Anadà mahafinaritra eo amin'ny voalohany. Fa raha vao tsy mitandrina ianao dia ampidirinao. Efa tenena hoe azo atao dia mbola ataonao ny lasa tsy anadà mahafinaritra tsy fa lasa anadà amin'ny fafinaretana miafina any amin'ny mangingina. Tandremo tandremo relation anao. Raha misy ny tokony ho resahanao an'izay manana tokantrano dia ny vadinao. Tandremo manao MP dia asiana cœur any. Misy olona sensible amin'ireny. Tsy nifatra ny tananao tsy cœur ny saika ataonao fa olona meme be ohatra. Taitra ilay olona ko andefasanao cœur kosa izy ko. Zao miresahinao amin'ny Jesosy. Miresahinao amin'ny Jesosy. Anisany anampy anao tonga presaka amin'ny Jesosy dia tokony tonga olona presaka momba an'Andriamanitra ianao. Misy lalana zany efa soritan'Andriamanitra. Io zany tsy hoe mialetsy zany dia lasa presaka amin'ny Jesosy tampoka be teny. Olona tsy presaka lasa presaka tampoka tsy ohatr'izay ilay izy. Fa ny any anatinao mihitsy ny lasa melina momba azy ianao. Lasa feno azy ny any anatinao. Isaka izay mandeha dia mahita hirikiresahana azy foana ianao. Dia ao ambadik'izay lasa tafaresaka aminy amin'izay ianao. Lasa mifandray am-po amin'Andriamanitra ianao. Dia lasa miaina fiombonana manomelanja, communion considérative. Lasa vitanao no miconsidéré an'Andriamanitra ama-Andriamanitra azy. Amen. Mangataka kely vedika i pasteur Zaka vedetika afineto dia i pasteur Tina vetivety dia ratafita vedety manangananao amin'ny seza fiandriananao vetivety hiakatra teo avetinareo telo mirahalahy vatana. Resaka momba an'ilay hoe considéré fanomeza ndanja. Ry izy telo mirahalahy anasanareo isakafo ariva. Ok, inona ny zavatra tiany tafita hoanina? Henan-kisoa sy ravitoto. Henan-kisoa sy ravitoto ray place dia mi deux plats. Un plat ray, ok. Pasteur Tino? Voanjobory crevette. Voanjobory sy crevette, ok. Milamina izay lasary ny pasteur Nzaka. Vita. Inona kely nataoko? Inona kely nataoko? Tsy nanome lanjana izy nefa mba nomeko lanjana izy mirahalahy ahoary fa inona ny tia pasteur Nzaka re? Tsaramaso silamanga. Ok, lasary. Inona kely izay nataoko izay? Mody nanontaniako ihany izy fa tsy miraharaiko ihany. Mahazo mipetraka nareo telo mitsamina. Fanoarana iny ka. Aleo dia teneny eto amin'ny otrehany tompo telo fanoarana ilay izy. Mba ataovy goûter tsotsotra koa ilay izy nareo koa to dia mitifotra ambony be ny amin'ilay vision
inona ny lesona tsoahana ahoana no ahafahanao manome lanja an'Andriamanitra manaja azy ianao manontany azy ianao miaino azy ianao mandray ny valiteny omeny ianao karazany roa le exemple nomeko tao tonga dia namay vanky tanteraka le ny pasteur njaka tsy nanontany akory a dia misy taontsika raha vao tsy ampy communion tonga dia amay vantsika ohatr'izay koa izay mba any anatin'ny fony Jesosy tiany mba atao ianao zao mety mieritreritra hoe za tena dia fatra fa nisitako ny tompo anko to dia pihira zao nefa tsy pihira tsy nanontaniana akory Jesosy rehefa anontany Jesosy teo izy Jesosy mitendry gitara ianao amin'io zany gitara zany tsy hainao akory hoe aiza ny gidy aiza ny tara fa miteny anao fa raha Jesosy miteny an'izay ndana manantona an'ireo rahalahy ireo dia teneny hoe za rahalahy hianatra satria niteneny Jesosy fa etony zany no ho tiany izy aho le faharoa indray nanontaniako ihany pasteur njaka fa tsy niraraiko ihany le valiteniny manomboka androany a tandremo tsara ny fifandraisanao amin'i Jesosy omeo lanja izy fa eo ary ajao izy fa masina reto ny vokatry ny aleloia zavatra fiatsany za fa milkshake vetivety aseho anao amin'ny faherezana ny fanomezanao lanja an'Andriamanitra fa eo izy dia tsy rery ianao na tsisy olona laza miaraka aminao le izy zany tsy hoe eto Andriamanitra rehefa betsaka eo ny atsika dia eto ny Andriamanitra eo voany izy fa andaony hoe enao rery anie fa teny aminao a fa amin'ny fotoana enao rery iny eo Andriamanitra ho anao miaraka aminao tsy mamelanao irery tsy mamelanao hokamboty ary miandry resaka avy aminao ainareo izay mahatonga an'Andriamanitra mitondra makany amin'ny désert any amin'ny désert tsisy olona resahana fa tsy maintsy mitodika ny aminy ianao satria izy rery ny eo miaraka aminao ka ny Andriamanitra namorona ny vava sy Andriamanitra tia resaka ary ho ataony ny fomba rehetra mba hahatonga anao hiresaka aminy mitsotra indrindra teny amin'ilay toerana atao hoe désert any ianao tsisy désert sa tsisy réseau tsisy atsonany tsisy olona ny ianao rery dia rehefa elaela ianao rery eo a tonga saina ho azy eo ianao hoe ohatry ny eto any Andriamanitra tonga dia faliny tombo tratra ny objectif any désert izay mahatsara amin'ny fotoa pitokanana aseho amin'ny fahatahorana an'Andriamanitra lasa mijoro an'Andriamanitra ianao miaritra ao an'Andriamanitra manaja an'Andriamanitra nefa ianao rery ny eo amin'ny toerana anankiray tsisy mahita satria fantatrao fa tsy ianao rery ny eo fa misy Andriamanitra mijery anao mahita anao ary manara-maso anao vokatry ny communion manome lanja an'Andriamanitra dao ny karazana fijoroana any amin'ny mangingina eto ny antsika miaraka eto daholo tena halleloia tena tafiditra be mihitsy farafara fo tena katoko daholo fa zalahy tena manenina fa ianao rery any amin'ilay tsisy mahita nina ny renonao any amin'ny tsisy mahita tsisy pastery eto ianao rery io zany nanana fiainana nanana mba tsara zay iry zay ianao rery io dia teteny aminao fa hitan'i Jesosy iny ianareo aty koatra ny tery saina zao ary fanahaniza ny tonga eto rehefa miantso an' Jesosy ianao fanahan' Jesosy dia fanahaniza ny isisika eo rehefa tsy Jesosy ny irainao tsisy fanahy pastery rehefa tsy miantso an' Jesosy misy anankiray zay mierina toy ny liona mitady eo arapaka fotsiny izy vao misy fahabanganaka tsisy Jesosy eo dia misosika izy tandremo ny hirahira ny ambavanao ka le zay pastery ohatry manentany manao moa lerany antatena dia misy hira manentana maninona manao fery anaty le fery anaty efa entina hositranina loarana andray mandeha le hira tsisy tadidiko tsy moa zany le hira taloha chef tahina kosa dia ianao zany efa
efa mamoroso amin'ny tompo missionnaire fantoka amin'ny communion efa mba tena hoe mamoaka toetra tsara tena misy hira mandeha tkany lavitra any Juliette tamberina tampoka ianao Juliette tandremo ratsy any de vola reto dana to dia miverinao communion Jesosy tsy natao atsiaro ny lasa tsy natao atsiaro ny taloha fa natao hifantoka any amin'ny ho avy halleluja raha vao tsy ao amin'ny communion zany tsika dia lasa mora tratra ny fakapanasy fandrika ratsy tadiavin'ny fahavalo atao farany communion caractérielle lasa manahaka an'Andriamanitra resahanao foana ianao Efesiana 5:1 naran Jesosy koa amin'izany aoka nahaka an'Andriamanitra nareo tahaka ny zanaka malala aoka nahaka an'Andriamanitra tahaka ny zanaka malala avy ao amin'ny communion dia tian'Andriamanitra ianao anahaka azy amantoetra be dia be zao ny olona te hanahaka an' Jesosy mandeha ny ambony rano fa vitsy ny te hanahaka an' Jesosy misauve olona dobo ao anaty rano izay efa nitenenina hoe aza mijery rivotra afaka nandatsana e Jesosy efa nitenenina reo milomanosa fa jereo ny réaction an' Jesosy any vao niantso vonjy Petera dia présent foana Jesosy mety niteny izy ry kely finoana fa nanaitra ny Petera izy hoe votsitra ny finoanao fa navotsitra ary ny finoanao ka mbola miantso ahy ianao dia mbola présent ho anao amin'ilay fotoana ilanao an'izany zany zao ny tena manahaka an' Jesosy fa tsy le mandeha ny ambony rano mandeha ny ambony rano natao fakizitiana anao azonareo amin'izay ve le hitanareo amin'izay ve le hoe misy zavatra zany ao ohatran'ny filiriliry ny ivelany fotsiny fa ny tena mamaika an'Andriamanitra le ao anatinao mihitsiny tena hoe na tsy mitena renao dia mailomailo ny olona hoe pasteur angahy ianao satria mipozinao ohatra mikitsikitsiky eny dia ohatra mahita ny olona tsara zany daholo tsara tiako tenenina hoe nampangalatra io dia mahitana hoe olona tsara io tonga avy any misy olo mandringana Paul mpanoratra any io Paul mpanoratra epistily anangana fiangonana jerevana démoniaque be rarakivy moine de capolis io jerevana mariny ony loza be mba fantatra hoe firy ny lehilahy Jesosy tsy mino hoe firy ny lehilahy naninona tamin'ny Maria fa izy Jesosy io vehivavy io iova be io mahita zavatra tsara foana izy raha teto zao Jesosy dia ozy izy io tsara ijirama io ianao zany tsy mahazo rariny andra hoe Andriamanitra tena tafitohana mihitsy mijirama io dia gaga Jesosy ho maninona anao izy mba fantatrao fa misy olona miasa ozy Jesosy aminao zany fantatrao fa misy olona miasa ao andro manalina ary raha tsy miasa dia le stage 3 volana ianareo io fa efa za miasa ne mahatonga andreo le maraina fotsiny sisy raha fantatrao zao zany dia saotra an'Andriamanitra anao vao mipika saotra Andriamanitra fa raha tsy teo ianao efa 3 taona zay tsisy endret zavatra aika andro amin'ny maraina fotsiny dia izy dia iverina nge zao rehefa avy eo anisan'ny lesony délestage izy to ianao tsy mangataka akory hoe mangataka rahanao aminao fa rehefa tapaka le izy mangataka rahanao aminao lasa vavaka aika ny zavatra iverinao fa mandeha lojika tapaka tampoka io aika mila resahana amin'i Jesosy ka io ka tandremo sa dia mizavatra eo amin'ny fiainanao ohatra mandeha zoli tsy resahanao amin'i Jesosy rehefa tapaka io zay vao resahanao aminy ve tenenino akaikinao tapaka io zay vao resahanao aminy ve dia ny androany hoe dia resao aminy daholo hoe tsy mahay nitehaka ho an'Andriamanitra hitantsika ao anatin'izany fa avy amin'ny fiombonana no iaingan'ny zavatra rehetra farany amin'ny famaranako azy révélation communion révélationnelle miombona amin'i Jesosy ianao ny amin'izay révélation tiany mba ho teneninao za zao misekoly mpitahina ohatra hatramin'izay zany zao dia hoe Andriamanitra asehony tsy ambaratelo ny fitahin'Andriamanitra mitafotafo atonga ny fahasoavana eo amin'ny fiainan'ny olona tena ikoriana tony ono ny fiadanana atonga ny tapaka hompanana
atonga ny troso vao vava dia mivavaka ianao zany mamaky baiboly kely dia vavaka ndraika dia gaga ny fanamasina ina ary tia ataony satria tsy zany mihitsy ny tiako hitany anaty baiboly eo dia ianao zany io aleo amin'izay hamaky mianaran'i Jesosy tapao ny volonao ry Jerosalema zay moa le anazy azo atao tsato-piso ny famakiana tenin'Andriamanitra mangatany fanamasina dia namaky amin'izay ianao inio tsara amin'izay efa marina mantsy ary isaka tamin'izany tany zay dia namafy mamafy ary rehefa namafy izy dia mijinja avy zato hoe rehefa mafy dia mijinja dia fanamasina eo akaikinao eo mijery tsy zany ne ny tiako resahana aminao Jesosy ny tiako resahana aminao fa tsy famafazana sy fijinjana ianao amin'izay efa ambiansa be efa 4e page avoakako boky ty ianao zany efa ambiansa rereo fanamasina mijery ianao tsy zany ane ny tiako aseho anao dia mety ho gaga ianao fa manizy ary ny tsy tonga dia maneho ianao ary tsy mangataka koa Andriamanitra tsy teny aminao zavatra tsy resahanao aminy fa raha miova amin'izay le izy tompo aiza ao anatin'io ianao Jesosy mitsangana ny fanamasina ho asehoko anao ty zavatra ty Jesosy io satria ny atao hoe révélation tsy zavatra nafenina seho fa Jesosy ambara dikan'izay tsy misy zany ny révélation momba ny bénédiction tsisy zany ny révélation momba ny Jesosy rery ihany no misy merci pasteur manome fitenenana mihaino tsara avetsika rehefa maky baiboly zay ianao manomboka androany aza maika maky fotsiny hoe mila vitaina salamy 119 dia raha nzay vanany vato lampy zany ana dia niaram-batsiny ana dia mananona ny fahavaloko zay efa vita faly zao ny tompo suravenao faly ve ny tompo vovakinao plivava ny salamy 119 fahavary efa mamaky na andinina ray ary teny ory Davida Jehovah ianao ny famonjeko Jesosy aiza anatin'io ianao dia rehefa tsy hita dia ivereny fa aza hoe zay zany ny androany insiste teo misy fotoana Andriamanitra ny hoe miandry ianao misisika dia eo Jehovah ianao ny famonjeko Jehovah ianao ny famonjeko way aike moa Jesosy ke Jehovah mamonjy hoay eo aike le tenin'ny Davida tetika zany rehefa niantso an Jesosy izy fa tsy nafantatra wow aike moa Jesosy aike moa ianao mpamonjy velona ho azy any ianao tahiny pisy Jesosy avy any Nazareta ny ilainao ataontsika hitsangana hivavaka misy zavatra voarainao ve tehiriziny zavatra nomeny Jesosy ninona horenao avereny eo amin'ile nitenen'i Jesosy ohatra hoe misy révélation momba fanasitranana dia efa to dia efa ozanao zany hoe satria ny fanasitranana tsy révélena Jesosy no révélena dia inona zany pasteur no ataon'i Jesosy momba fanasitranana tsy hainao sitranana satria nisitrana tamin'ny herinandro dia continuité ana finoana fa Jesosy ny kapohana niaritra an'izay toeran'izay izy mba ho fanasitranana anao tsy pouvoir ny pasteur ny manasitrana anao fa ny diakapoka ny aretan'i Jesosy le izy ny sitrana ihany le izy ny ohatra ny sitrana foana fa le fomba nasitranana ny tseken'Andriamanitra raha vao tsy amin'ny alalan'ny fiombonanao am Jesosy ao fontananao dia tenen'Andriamanitra tompo ampio tsy hamita tena ao anatin'ny fanarahako anao tsy ho voafandrika ireo zavatra be dia be mifamaofao fa ho tafafantoka amin'izay hitarianao amin'izay tianao andehanako afahako miombona aminao manana fifandraisana aminao mifampiresaka aminao anajako anao anomezako lanja ny fisianao ary afahako mijoro eo amin'izay karazana afatra sy fanambarana tianao hivoaka ny vavako ka zay akoatran'izay dia tsy tokony ho teneniko fa zay tianao ho teneniko ihany ny tokony ho teneniko naiza hitondranao aho raha amin'ny anaran'i Jesosy andreto izay tena mangetahita fiovana satria
ohatra ny reraka izay Jesosy reraka manompo be manompo manao zay tena hoe maximum nefa ke tsy ao amin'ilay andrasanao akory ary tsy fotinao ilay izy fa izahay iny tsy mahay manaraka anao so ohatra ny amin'ny teny amanginao anay indray androany tsaroviny tsiraray avy izay tonga eto ianao tokoa ny hitahiry anome fiainana amelombelona ny tsiraray avy efa nambaranao fa avy ao amin'ny communion miainga ny zavatra rehetra possible ny fanasitranana rehefa miombona aminao zay possible hoe karazana vaolana be dia be mety andrasany tsiraray avy ao amin'ny andavanandrom-piainana fa alohan'ny zavatra rehetra aloha miombona aminao aoka isy fiaingana vaovao ara-piombonana ao am-pon'ny olona ho an'izay efa miaina izany ho voatahiry sy hitombo ho an'izay tena mbola tsy tafiditra ao anatin'izany mba ho fotoana mamety androany ariva anapahany hevitra tena hiaraka aminao hikambana aminao ho akaiky anao hiombona aminao amin'ny anara maherin' Jesosy Kristy avy Nazareta amen amin'ny anaran'i Jesosy amen amboariny communion anao amen na amboariny communion anao maresaha amin'i Jesosy fatary fa eo izy miaraka aminao tena eo eny izy mihoatra lavitra noho io olona eo akaikinao fantatrao fa eo io ny réalité ny présence an'i Jesosy eo miaraka aminao araka ny fitenin'ny tompo ozy izy mihoatra noho io réel jereo ny akaikinao ne jereo ny akaikinao jereo akaikinao aza zany jereo akaikinao io réel noho io olona io ony Jesosy zao ary réel lavitra no mofo akondro anao tamin'ny maraina zay fantatrao fa anatin'ny kibonao androany atoandro ny fanatrehan'Andriamanitra ao anatin'ny fonao amen dikan'izay tsy rery zany ianao aza manaonao foana aoreny tsara ny fiainam-panahinao tandremony isan'andronao fa Jesosy tianao ratsika itiaka amin'ny tsara hoan'i Jesosy dia andray ny tenin'Andriamanitra eny ambava-mpanompo ndratsika androany ho voninahitra Andriamanitra irery any amen Alléluia. Ndao aloha sy natea tanana mafy be ao an'Andriamanitra. Alléluia. Alléluia. Firy aloha ny faly tao anatin'ilay teny teo. Amen. Ndao tea tanana mafy be ao an'Andriamanitra ny amin'ny tenin'Andriamanitra teo. Andao ny ariva tiako anao vavaka anankiray ianao. Androany Jesosy vangio ny fiainako vangio manokana amin'ny alalan'ny teninao mba tsy handalo fotsiny zao fotoana zao fa fotoana amalinao ny etaetako lalina ao fanahako ao ifandraisako amin'ilay feonao manambara manaitra mampitsoro indray ho isan'ny olona kasitranao milanao ny fiainako fa ny milanitra ny tanao dia tenenao Andriamanitra tena milanao ny fiainako mila ny fanatrehanao fanatrehanao ny lanitra ho azy Jesosy tsy toerana ny lanitra fa ianao eo amin'ny fiainako ny fahatsapako fa miaraka amiko mandrakariva ianao manohana miteny amiko naiza misy dia eo ianao ny fahagagana mety mandalo ny famantarana mety miovaova ny zava-misy eto ambonin'ny tany mety tsara androany mety rahapisy dia miverina tsara indray raha afaka pitso fa ianao tsy miova maly sy anio ary mandrakizay fa rehefa tsara ianao hatramin'izay tsara ianao androany ary tsara ianao mandrakizay mitenena amiko androany dia mampahereza amin'ny fanahinao amin'ny anara mahery Jesosy amen. Nasio tia tanana mafy be ao an'Andriamanitra mahazo toerana tompoko za aloha mahita hoe Andriamanitra efa miasa ao anatin'ny tsirairay avy eto amin'izao toerana izao tena hitako Andriamanitra hoe manao zavatra misy ny fandrosoanao na tsy voatery hitany masonao ary zany satria tsy eon'Andriamanitra aminao ny pahaza-pahitombonao isan'andro dia na ianao mirehare na ianao mety hanadino azy mandana ny jereo kely marina tokoa fa feno fahendreny Solomona fa fahendrena ny odinany tamin'Andriamanitra nefa rany rehefa niasa loatra le fahendrena ka nitondra tombontsoa teo amin'ny nofiny dia nampisaraka azy tamin'Andriamanitra tamin'isy Andriamanitra mifakahita voalohany
tena potika tamin'ny Solomona mihitsy fon'Andriamanitra satria ny zavatra rehetra tonga dia nasehon'Andriamanitra hoe olona afaka ny afoy ny zavatra rehetra no Andriamanitra izy. Ondry arivo nanana ny tonga dia natolo ny tao Gibeona natao fanatitra hodorana daholo tamin'izany. Tena nidobodoboka ny fon'Andriamanitra hoe nahita mpanjaka ho ahy aho, nahita ny Solomona. Fa za miteny aminao, rehefa niditra koa ny devoly ny andrikendritoana ndravan'ny témoignage sy ny vavolombelon'ny Solomona dia nijery izy lavitra ny devoly hoe aiza ny point faible amelezako ny Solomona. Le ondry arivo nampitsika an'Andriamanitra ny lasa vehivavy arivo nalay ny vady samy arivo. Le fakasitrahana tamin'ny zavatra nataony be dia be ny tarafan'Andriamanitra ny fony ny pitehany devoly. Lasa fiodinana ratsy lavitra tao am-pony ny amin'ny fiarahany tamin'ny vehivavy arivo ny vadiny Solomona. Mba fantatrareo zay ampahefa ny vadiny zany ny eto amin'ity toerana ity androany. Mba azonao ve zany zavatra mitrangy zany? Fiodinana makany amin'ny fahaverezana ny ainan'ny olona zay nalaina ho fanoharana ny amin'ny atao hoe sekolo ny fahendrena. Marina ny teny voalazan'ny soratra masina, voalazan'ny tenin'Andriamanitra ny bokin'ny Apokalipsy hoe tany mafy zay anananao ndreo isy andrombaka ny satroboninahitra ao. Tsy haiko fa mibitsika Andriamanitra ao mpitoerana eo an'ity karazana fampaherezana ity ho an'ny mpiandraikitra sy ny pasteur ary ny mpiara-miazakazaka androany hariva ao anatin'izao fampaherezana zao. Tiako fantatrareo fa an'Andriamanitra ty asa ty. Ary rehefa an'Andriamanitra ny asa dia manana compte rendu amin'Andriamanitra daholo isika. Mba fantatrareo Andriamanitra tsy te hitondra antsika lavitra be any amin'izay mety hoe trano mijoalajoala nomezana voninahitra azy eto amin'ity toerana ity. Misy trano mijoalajoala te omena voninahitra Andriamanitra amin'ny trano mijoalajoala. Tsy zany no mamaiky an'Andriamanitra fa ny fifankatiavanareo, ny firaisampo alohan'ny hazakazahantsika ampiombona ny Antsirabe dia tsika mianakavy ato aloha mila mihavana voalohany, mifandray am-po, tsy salobona, tsy mifakahala, mifampitantana tsara anatin'ny fahadiova-po, miray saina raha tianareo Jesosy ho tamaneto zavatra ray ny angatahan'i Jesosy amintsika tsirairay avy. Miraisa saina, miombona tsara, aza vela isy fahalalana tafiditra, aza vela isy anankiray alaheliny aminao, aza vela isy lotom-posy fizarazarana. Meko anareo ve nohatra ny amin'ny olona anankiray, antsolona anankiray eto anaty baiboly, ijoro vavolombelona eto tantaraiko ny tantarany. Za zany nisy solo azy ao anaty filma kely anomezako an'izay fanoharan'izay ho an'ny olona anankiray. Nisy olona ve eto tena mangetaeta ny hoe ho afa-po amin'izany olona zany Andriamanitra. Mba tsy angano hoe ny tanan'ny olona zay tena hoe za pasteur Rodolphe fa tena tiako ho afa-po mihitsy ny Andriamanitra ny amiko. Zao ary haidiny ny tananao. Maneke ho resin'Andriamanitra. Averiko. Maneke maninona? Averiny fanoteliny hoe? Maneke ho resin'Andriamanitra. Fa ahoana angano toetra ny olona zany atao hoe resin'Andriamanitra zany. Nareo ve tsy mahita fa vokatry ny fanahy ohatra ny toetra ny olona resy zany eo amin'ny fiarahamonina. Mandefitra zany, resy. Mandetry teny zany, resy. Resy eo amin'ny nofo. Manantena ny zavatra rehetra zany. Misy ohabolana omen'ny olona manam-pahalalana eto ambonin'ny tany mihitsy moa hoe ny fanantenana dia ho an'ny olona tsy ampy saina, fa ho an'ny olona finoana. Ny fanantenana ny mampitsikatsika satria mahatokytsika fa zavatra tsy hita maso dia misy mihoatra lavitra no zavatra hita maso. Rehefa manaiky ianao ho resin'Andriamanitra, andaony ho atsoky lera lanankiray sy ny tantarany Jakoba no anarany. Nanana pasely ratsy be io Jakoba io. Ny fitahany
ny rahalahiny dia nalainy ny fisokiny. Dia rehefa azo ny fisokiny dia nandeha tany amin'ny toerana anankiray izy, nijinjan'izay nafafiny tany amin'ilay lehilahy natao hoe labana. Labana indray mbola tena mpamitaka professionnel kokoa noho izy. Satria dia ny Jakoba mba fisokina ny nalainy fa ny labana ny ondro mihitsy ny tedaviny Giaza na ary izy mihitsy ny tedaviny labana ho andevoziny. Ny fitany nandritry ny alina tao anatin'ny fahavarim-barianana izy. Raha tokony Rahely ny vadiny dia le anina sosoko le labana. Satria ao anatin'ny alina misy échange. Mba fantatrao moa tianaitranao aza vela tory ao anatin'ny alipaharatsiana ny fiainam-pananao. Fa raha misy tokony fiovana anananao dia manapa-hevitra hiala amin'ny faharatsiana. Ny fiainam-paharatsiana dia alina lalovana nanaovany devolo takalo. Satria tamin'ny alina nanakalozany labana ny Rahely tsy ho Rahely fa Lea. Dia inona navoan'ny Jakoba tsy nahitany an'i Lea? Mamo izy. Io maharatsy ny tokatokanareo manampina vision. Foloa le vision. Ny alina amin'izay fo maraina izy. Taitra be izy fa tsy Rahely ny hitany tonga dia tezitra be izy. Fa izy izy Rahely. Dia izy labana. Fito taona manaraka. Teo izy vao tonga saina hoe tena ny valy fitaka. Dia fitaka ratsy lavitra satria tany amin'ny fihetseham-pony mihitsy ny voadona. Tsy ny sainam-pirafy Lea mihitsy Jakoba fa Rahely ny tiany. Fa voatery tsy maintsy Lea nisosoka tao am-pandriny rehefa tsy niambina nandritry ny alina izy. Ny alina lalovana natao hisokafany maso, hifantohana amin'Andriamanitra fa tsy reniko amin'ny torimaso, anatenana hiandrasana valiny amin'izay ilainao ka nantenanao an'Andriamanitra. Tadidio fa ao anatin'ny alina vao mahay mifikira amin'Andriamanitra. Aza miezaky ny manamary tena ho anaty ady, miteza ho resin'Andriamanitra. Mba fantatra le vehivavy tany amin'ny maternité zareo niteraka, ny zanak'ilay vehivavy anankiray maty dia ny zanak'ilay iray vely nandritry ny alina. Rehefa natory be le vehivavy iray dia natakalony an'ilay maty le zanaka. Alina zany anaovany devolo takalo ohatr' izany foana. Raha vao ianao zany ka ny problème anao zany raha vao tsy tsara communion anao ka miaina ao anaty faharatsy toetra, faharatsy po, mitohy loatra le fitiavanao ny interenao, voninahitra, laza, dera, dia huita, reny rehetrarehetra ireny ataovatra izao ny tananao fafahoakisao daholo hoe reny. Meo an'Andriamanitra daholo ny voninahitra ataovatra izao ny tananao. Mba fantatra ny zavatra mitranga. Raha vao anatin'ny alina ianao ka tsy miambina dia atakalony devolo fotsiny. Ny soanao atakalony izay maty avy any aminy. Ka ny faharetan'ny problème anankiray ao anatina endrika na fahafatesana tsy mety miova dia misy ifandraisany amin'ny tsy fifoazam-panahy ananan'ny olona anankiray mizotra sy makatoa ny sitrapon'Andriamanitra. Fa zao rehefa tonga ny maraina misokatra ny vision tonga saina le ramatoa ohatry ny androany arivo, tonga ny teny ny maraina ny fiainanao, teny ny maraina ny fiainanao. Rehefa voarainao le teny mitondra maraim-baovao anokatra ny masonao dia manomboka tokony ho fantatra hoe tia ny problemako. Aza fatra-panondro ny tsy mety ataon'ny hafa. Fa ao anatin'ny tsy mety ataon'ny hafa averenao aminao le fanondro, alalanao izay tokony antsinanao ao anaty mba hanamboaran'Andriamanitra anao olona tena mety aminy ao anaty fiombonana sy fikambanana. Satria le kely tsy voafenao ao anatiny mety handrava zavatra be dia be. Satria raha miezaky ny miaro anao izay kely anananao ka iny ny heverinao fa andronao ny hafa ho tsy mety dia tadidio ny hafa tsy miova ianao arary fo. Dia ny marina ao anatin'ilay izy vao mahay alotony ao anatinao dia fenao avinavina amin'izay satria misirika fa ny satana mandrava ny fijoroanao. Mahita ny marainanao androany anakalozanao an'izay fatin-jaza nomenanao mba handraisanao ny velona zay tokony anao fa hamerenanao any amin'izay tokony ho azy zay maty rehetra natolotra teo amin'ny fiainanao hatramin'izay. Iantsony Jakoba kely hijoro vavolombelona. Ahoana zany atao hoe resin'Andriamanitra zany. Rehefa resin'Andriamanitra ianao dia resy ny sitrapony. Mafy anie zany mandefitra manana ny rariny zany.
fa zao nakasitrahana raha misy mandefitra ny amin'ny tsy marina no fieritreretana ny amin'Andriamanitra fa inona moa so tokony ho azotsika raha tahiny kapoana no fadisontsika ka mandefitra ny amin'izany ianao ara-diso ny tokony handefitra normal zany tsy ny andefitra ny anaran'izany fa manaiky fotsiny ianao fadisonao donc normal fa raha ianao manana marina ny manaiky ohatrany hoe diso ilatsaka tsy normal zany nefa zay no lazain'i Jesosy hoe mihetsika ny fakasitrahana ony raha zay ny toe-ponao miaza mangina kely dia manaiky fakatoavana an'Andriamanitra amin'izay zavatra rehetra misy mba ahafahan'Andriamanitra makasitraka anao nandray le point le fakasitrahana tian'Andriamanitra efa ho aseho fa ny fotsika indraindray ny malaina ho akasitrahana satria te hifikitsika amin'le fahamarinana kely ananantsika mba hanamarinana antsika dia zay no lazaiko aminareo hoe faharesena ny mandefitra raha eo amin'ny tamaso faharesena ny mandefitra dia ndao antsika eritretra izy ary le resin'Andriamanitra halleloja hainareo ve lery hoe misy refrain fanatrehanao no lany traoay fanatrehanao no lany traoay halleloja Genesis toko 2:3 ka hatramin'ny 2:7 tonga ny fotoana ionan'i Jakoba amin'ny Esau. Esau le zokony fitahany ka efa nilaza Esau hoe raha vao mikipo ny maso mikaky tena zay mihitsy voasoratra misoratra masina dia tapahako ny lohalahy. Zany hoe alohan'ny elany zany nahazo menasy izy hoe amono an'i Jakoba Esau. Dia zao ny zavatra nitranga. Rehefa mivoaka Jakoba ka nandeha niala tany amin'ny Labana amin'izay nitondra ny vady aman-janany sy ny fananany dia teny an-dalana laza Esau hoe ho avy hanafika azy. Zany hoe tonga amin'izay zany ny fotoana ny ataky sy ny valifaty. Dia rehefa reny Jakoba io dia lasa izy nandeha nifampitolona tamin'Andriamanitra. Ninona problème lalovanao dia azo manao ohatran'ilay olona daladala ireny arakaraka nitrangan'ny olona ny elany amin'Andriamanitra fa potika any ianao. Zany no mahatonga ny olona be dia be resy anady fa arakaraka nisy niady vao mahay fikira amin'Andriamanitra tsy marety eka ho azy. Lasa izy mifampitolona tamin'Andriamanitra dia tao anatin'le fifampitolomana ny misy tantara tiako hozaraina amin'ny 5:5 ka hatramin'ny 7:30 amin'ny Genesis 2:30 dia Jakoba rery ny sisa nitoetra teo ary nisy lehilahy anankiray nitolona taminy ambara-pazavaratsiny ny andro. Ary rehefa hitany fa tsy naresy azy izy dia nitendreny ny fotopeny ka dia nivika ny fotopeny Jakoba raha mbola nitolona taminy izy. Ary izy avela ho andeha fa efa mazava ratsy ny andro fa hoy kosa Jakoba tsy avelako andeha anao ratsy mitahinao aho. Ary izy taminy iza moa no anaranao dia hoy izy Jakoba. Ary indray izy tsy atao hoe Jakoba tsony anaranao f'Israely satria efa nitolona tamin'Andriamanitra sy tamin'ny olona ianao ka nahery. Dia nanontany Jakoba ka nanao hoe masiny ianao lazao kely izay anaranao ary izy ahoana no anontanianao ny anarako dia nitahy azy teo izy. Azonareo ve le izy? Eto zany zao tsika raha hoe eto no fampitolona fa eto zany ny atao hoe toerana iadivana. Dia iza aminareo no atao hoe mandresy? Iza no atao hoe mandresy? Ny olona azo akina ny ty tsy maninona? Ny olona resy KO dia vika ny fotopeny sa ny olona tsisy kianina rehefa vita ny ady dia zay no atao hoe mandresy. Iza ny mandresy? Zay olona KO sa zay olona tsy KO? Le olona tsy KO Andriamanitra tsisy kianina na fotopeny ninona fa ny Jakoba vita ny ady nanao ohatr'izao izy. Niditra tao izy mba matanjaka ohatr'izao ihany sady mahery fa mivoaka tao izy. Dikan'izay ny vo sy resy Jakoba fa tsy Andriamanitra. Fa nahavariana rehefa tonga ny fotoana hitsarana an'le ady sy le tolona nitsoka sifflet ny arbitre dia niteny hoe le resy le KO indray no lazainy nandresy sy nahazo kopy. Ary teto Andriamanitra sady mifampitolona no izy no arbitre. Rehefa resy n'Andriamanitra Jakoba
dia nampandresen'Andriamanitra Jakoba. Ao anaty fitolomana anankiray matetika mafy be amin'Andriamanitra ny ampandresy olona anankiray izay tsy manaiky ho resin'Andriamanitra. Aiza ny toetra le tolona ahatonga anao andresy ao anatin'le ady. Io ianao tsy mety milatsaka ao anaty fanetretena io fa fianao vinavina mifonao. Io ianao mijoro te hiady ho an'ny tenanao io fa tsy manaiky hifampitolona amin'Andriamanitra mba ho resiny mba hisy ampandreseny ianao. Io ne le problème atsika fa tsy any amin'le ady hatreny. Tsy le ady hatrena ny mafy be fa le toe-po manaiky ho resy ny sarotra be satria misy safidy azony te aneo ny tenanao mahatonga anao sahirana ao anatin'le ady. Nefa Andriamanitra fanahininy mifampitolona aminao mba hisehoany fandreseny ianao ao anaty fandeferana. Manaiky ianao ny andefitra, manaiky ianao ny anetry tena. Zay le faharesena lazaiko teo. Rehefa manaiky ianao hiainanao vokatry ny fanahy reo dia manomboka azo ain'Andriamanitra dia arsangany tananao hoe ianao no nandresy rehefa mifampitolona tamin'ny olona tokony handeferana, tokony hanetrena tena, livrenao le zavatra nandrasany ara-potoana. Alleluia. Dia hozy Andriamanitra tsy maintsy ho avy ny fotoam-pitsarako nandratako ny tananao fa any aminao le victoire, any aminao le izy. Io tsy misy hoe za marina ianina diso. Mba fantatra reo ve tsy mahafaly ny devoly so zavatra ataonareo zao. Ary le izy tonga dia tsoin'Andriamanitra daholo ny ekipa, alain'Andriamanitra daholo ny ekipa rehetra. Reto alaiko hiaraka ao anatina mission anankiray, anangana ny toerana izay iangonan'ny oloko ho amin'ny tanjona iombonany amin'ny fanatrehako. Dia rehefa manomboka angonon'Andriamanitra daholo ny olona, be dia be ny olona eto Antsirabe amanaliny fa ianao ny rahan'Andriamanitra hanatanteraka an'le izy miaraka amin'le mission. Dia inona nataony devoly voalohany? Mampiditra virus tsy fifanarahan-tsaina izy ao anatin'le izy. Ary izay tsy miambina dia tratran'le izy daholo, na mpitarika, na mpitandrina, na chorale, na comité, na mpiandraikitra. Dia zao ny zavatra mitranga. Tsisy olona azon'Andriamanitra ampiasaina mihitsy ve ao anatin'le fiombonana ka manaiky resiny. Maninona ny tsy mitranga ny fampandeferana, maninona tsy manjaka eo ny fitiavana. Aiza le voan'ny fanetretena sy le fitiavana ijoroana mba hisehoan'le fampiononana ao anatin'le fiombonana. Fa raha misy an'Andriamanitra eo, Andriamanitra tsy tompon'ny fikotranana fa tompon'ny filaminana. Manapaka ho azy ao anatin'le fiombonana amin'le mission anankiray mpanaovin'Andriamanitra ny toetra n'Andriamanitra. Dia zay mahatonga antsika miaina ao anaty faharesena. Faharesena hita maso. Miaina ny tenin'Andriamanitra ao anaty faharesena mba hisy ampandresen'Andriamanitra antsika. Atsangany ny tanany zanaky mipandresy. Izay zanaky mipandresy rehetra miaina ao anaty faharesena manaiky ho resen'Andriamanitra. Manaiky aninona hoe? Manaiky aninona hoe? Tadidio fa ny fampandresen'Andriamanitra anao tsy mitovy amin'ny fampandresen'ny olona. Satria ianao mihitsy no vainy. Zay ny le olom-baovao e. Le olom-baovao miaina n'le fiainam-baovao. Aorian'ny faharesenao teo anatren'Andriamanitra sy ny fampandresen'Andriamanitra anao ka nanolorana anao anatrehan'ny olona hoe ko satria nandresy teo anatrehan'Andriamanitra sy ny olona ianao dia manomboka androany foana kosa izy Andriamanitra le atao hoe Jakoba. Tsy atao hoe Jakoba intsony ny anaranao fa atao hoe Israely. Fa maninona le fandresena tsy tany amin'le hoe
kopaka mihitsy ny adversera dia azo ny kopy dia nandeha mody dia resiny tsambikimbikina be fa non le resina mpandresena no novain'Andriamanitra tsisy ifandraisany amin'le identité teo alohantsony fa novany amin'le identité vaovao. Fa maninona novaina olom-baovao ianao? Ny tanjony maha olom-baovao anao hiatrika Esau anapadoa. Hiatrika Esau anapadoa. Genesis 3:1 ka hatramin'ny 2. Ary Jakoba dia nompo maso ka nahatazana fa indro tamy Esau mitondra 700 lahy. Dia nizarazarainy zaza ho any amin'ny Lea Israely ary ho any amin'ny ankizivavy roa. Ary nataony loha lalana ny ankizivavy roa sy ny zanany, ary Lea sy ny zanany manarakaraka Rahely sy Josefa no mivody lalana. Ary Jakoba nandeha teo anoloan'izy etra ka niankohaka impito tamin'ny tany mandrapatonga ny teo akaiky ny rahalahiny. Dia niazakazaketsena azy Esau ary nisakambina ny tendany tena mihina sy nanoroka azy ary samy nitomany izy mirahalahy. Enoy ny programany Esau mitondra sabatra. Ina programany andeha amono any Jakoba matika landro any. Zay ny lany tany amin'izay nisy azy. Fa rehefa avy niona tamin'Andriamanitra Jakoba dia nanaiky ho resy. Zay le nanaiky andefitra, nanaiky anetry tena, nanaiky angina, andefitra ny amin'ny tsy marina mba hifandraisany amin'ilay fankasitrahana. Inona ilay fankasitrahana? Esau tsy maintsy ho avy. Le fankasitrahana rehefa niona tamin'ny Esau izy dia novain'Andriamanitra tao anaty ady ny identitény. Jakoba nitadiaviny Esau fa tsy Israely zany. Noho izany raha Jakoba no nijoro teo tapadoa fa Israely tsy maintsy oroka satria tsy Jakoba ntsony iny dia efa olo-kafa. Zay hovainy Jehova dia efa ova mandrakizay. Misy zavatra tiako tsapantsika, sarotra miala amin'ny Jakoba. Satria Jakoba le olona taloha tandremo tsy Israely anarana hafa mihitsy manomboka androany. Tsy Jakoba intsony ianao, efase Jakoba fa manomboka androany Israely ianao, satria za manana programa ho an'ny Israely fa tsy ho an'ny Jakoba. Tonga dia fafan'Andriamanitra tao anaty ady le izy, tonga dia novaina. Zany hoe rehefa nitenany iny Andriamanitra joro Jakoba tsy nitarehany tsony ny hitany Esau fa Israely taorian'ny ady zay nandrese n'Andriamanitra azy. Betsaka ny kristianina tsy nandalo ady nanaiky ho resen'Andriamanitra fa maiky nijoro ho Israely hiatrika Esau. Ianao no misaina hoe za efa olom-baovao fa ny fanaonao mbola tsy maty le Jakoba taloha. Dia mandaitra aminao sabatra Esau satria Jakoba no namitaka azy. Rehefa Andriamanitra zany mamelanao dia efa fanylasanao. Tsisy za tsy mahita tantara anaty Baiboly hoe Israely ony namitaka ny Esau. Israely Jakoba nanao an'izany. Zay ne ohatra ny Saoly ny ovapaoly. Saoly na ny antsika ny kristianina fa Paoly ny apôstôly natsagan'Andriamanitra. Mba azonao ve zany eo amin'ny fiainana misy ny avant et après. Aza hoentina ny amin'le après aoriana hitondran'Andriamanitra anao, le avant efa mifafana. Samy mandiny tena eto mibaraingo tsy hoe inona ny zava-misy fa ho an'isam-batan'olona mametraka baraingo Andriamanitra. Efa nanaiky ho resiny ve aviny pasteur ty pasteur Jao tsanga mipetraka eto tsika menakavy aloha fa tsy manino. Alleluia. Raha tsy io zao pasteur karaha ataoko hoe resy ny ahako dia resiko izy dia miady ve zay samy resy. Ny atao hoe resy n'Andriamanitra dia nampanginan'le nofo fa namoaka fruit. Hitanareo le ny teny manafaka
sy reny teny rehetra zarainy Jesosy mitsikiriny dia teny manomana antsika ho resin'Andriamanitra. Fa raha vao tsy mitandrina ianao na tsongo aza dia mampisokatra amin'ny vavanao, ay marary. Fa indraindray na tsongona aza dia henonao hoe eny hiaretako ilay izy fa tsy maninona. Tsongotsongo n'olo-tiana na marary azy efina. Satria ny fitiavana no midomina fa tsy ilay action, tsy ilay zavatra nataon'ilay olona. Azo toerana pastor. Zao afatra ho an'ny ekipa rehetra. Ndao tsika tsirairay avy samy anaiky ho resin'i Jesosy. Ho resin'i Jesosy, ho resin'ilay fruit. Aza vela izy tsy tokotokoana. Aza vela izy fomba fijery hoe hitarafana ny hafa hoe za marina kokoa no ihanina. Iza kay ny tena mafy kokoa. Jesosy nomboana teo amin'ny hazo fijaliana. Le fonina dia nilaza hoe raha io ataoko ohatr'izao ty dia mangalany paster ohatrany zavatra dia ataovy ohatr'izao hoe ny tanana fotsiny atao za manao ohatr'izao dia asolo mihitsy le kahe mehondry zareo any aloha dia paster ohatr'izay dia ohatra mijosy eto za dia nitodika nijery azy amin'io sady ratsy sorany mamango anazy io ao dia za zany mijery anazy ohatr'izao raha io sady jereko amin'ny masina mamelany elony tsy fatany izay ataony dia lasa tonga saina amin'izay izy vao avy nanao an'iny le mpanindrona ohatrany hoe ary to tsy tezitra tsy maninona. Ny anarany rehefa avy eo natao anarany fanampina anarana hoe asa nahinareo ny dikan'ity teny ity hoe votivoty. Ia mahay an'izay teny izay atsangany hoe menamenatra ny dikan'izany. Votivoty zany menamenatra. Lasa tsy tantsoa izy eto napetra moramora lelefina dia lasa izy niverina nakan-toerany. Dia ndao ny antsika eritreritry zany maramila zany tsy zaza ohatra nihitsika hoe tsy fantany izay ataony fa mamelany elony hoe zaza tsy mahafantatra an'izay ataony fa olona lehibe ampitoana tsara lany maramila ancien combattant ao anatin'ny tanjaka manana fomba fisainana te anao inona moa izy ity te sotasota fotsiny fa Jesosy nanaiky resy fa inona kay ny nahatonga an' Jesosy resy. Misaina ny famonjena izy, misaina ny famonjena anao izy. Sy tsy tombono azy fa tombono anao satria tiany ianao. Nataony mihoatra noho ny asany bidy ny ainy ny toerana nametrany ianao ry fiangonana. Azany nandoavany ny vidy mifaratapony amin'ny lafo indrindra dia ny fiainany sy ny razana latsany mba hanana ny antoka amin'ny fotoana iverenany fa azy ianao alala azy ary ho fantany amin'ny fotoana pakarany ianao. Tsy sainy ho eloko akory mangiry firy anie zany, mangiry firy zany. Manontany ianao inona ny zavatra mangiry firy mihoatra noho izany ka tsy tokony ho avela raha ianao no teo mitoeran'i Jesosy. Tsy tokony hisy ady, tsy tokony hisy korotana, tsy tokony hisy fifankalana, tsy tokony hisy tsy tokotokoana, tsy tokony hisy fifampialonana, tsy tokony hisy satria mission ray tsika, mission ray ho an'Andriamanitra. Raha misy an Jesosy Kristy ao teo izy ny Job 22:30 ny fadiovan'ny tananao no hamonjena azy. Ny famonjena anie tsy hisy toerany. Zay le nyteneniko zay amin'izay afaka manao fanoharana hoe raha izaho zay ray ampinoana azy milatsaka mavita mitenina ny amin'ny télévision na amin'ny olona rehetrarehetra miteny. Misy milaza fa grand apôtre ianao, misy milaza fa évangéliste farazay enjana mifidokadoka amin'ny olona momba anao fa milatsaka ianao raha misy fahadisoako. Ny fahadisoana tsy maha-apôstôly, ny fahadisoana tsy maha-mpanompon'Andriamanitra fa rehefa tarafiny teny ao ka manaiky resy ao anatin'ilay teny
dia tsy mezaka ianao aneo eo amin'ny nofo no maha izy ianao fa manafoana ny tenanao mba hahafahany voninahiny misandratra satria mihevitra ianao ny fiainam-panahiny manodidina anao sy ny anangananao azy tamin'ny vidiny lafo izay nieretan'i Jesosy namonjeny ny tsirairay avy ampiana mifanampitsika ao anatin'ny fanoloran-tena mifanampitsika ampianareo pasteur amin'ny fanoloran-tenany ampiany pasteur nareo amin'ny fanoloran-tenanareo tsirairay avy mimpiandraikitra ny chorale ny musicien mifanampitsika mifanohana mifanangana na ny amin'ny radio naiza tsy mifafatsika mizara-teny mahafinaritra akory no ilain'Andriamanitra tsy teny zaraina no ilain'i Jesosy fa teny ainana ny fitiavana tena aseho impiry tany amin'ny asa fanompona tena mitsotra aminareo meko vavolombelonareo fananganana izy ity ao anatin'le hoe hatraizany faharesena isehono le fandresena ao anatinao taloha za moa mahay mihira ihany ngamba enenonareo ihany rehefa mba mandendely ihany na dia tenatra mba tafiditra ihany tsika reny ary feo fa nisy favoazana fa le taloha zany a tena mitsotra aminareo fa tena mahay mihira ahako tamin'izany dia zao ny zavatra nisy tao amin'le fiangonana nitoerako nandritry ny 3 taona sa 4 taona sa 5 taona akory mpamafa kabone mpiangonana raha misy olona tsy mahay mandatra bato azafady dia tsy le olona no hita amin'ny pastera fa za fa tsy maintsy madio le izy ary tsy mbetsaka tsy indray mandeha tsindroa fa matetika mijoro teo amin'izay poste izay foana dia indray andro mba leo dia ohatrany tsy ela be loatra mipetrahako teo efa mba niandro promotion ako toy izay feo ny mba hananako manera mba mampiasa farafaratsiny ny feoako tena anao zany ny olona rehefa avy eo ny hira tao anatin'le hira mba tena haiko dia niarana anao répétition tamin'ny chorale dia vao nahita ny feoako le lehibe an'le chorale tonga dia niteny hoe elao anao manao an'io satria misy mantsy le lehibe ny chorale ohatrany hoe ato amintsika zao misy lehibe ny chorale dia manendro hoe anao manao tena mety aminao zany feo zany voaka avy any amin'izay lasa iny any voaka avy any amin'izay dia nijeren'le pasteur ohatry ny olona rehetra miorakoraka ny ao anatin'ny salle zaka daholy pasteur rehetra mijery anao miketriny ohatr' izao dia zao nijerena eo amason'ny olona 5000 personnes vita le fivoriana tsahatra zany le izy le fiankofana teo nafinaritra be natsony any eo ampilipitra ohatr' izao ny alaviany natsony tonga dia nampitsorony teo izany naniraka anao nanao an'iny iriny toerana misy anao fa tsy ety eo mason'olona rehetrarehetra maina kely aloha zany tena tonga dia kenta iveriko mba hoe za zany le niantsona na tena hoe tena manomboka androany ianao dia koralina faran'izay tsara nome daholo le olona rehetrarehetra hoe verina any amin'ny toerana nisy azy le mpamafa kabone eto Jesosy vavolombelona mandeha n'ity témoignazeko ity tsy sorina tamin'ny pastera tsy tezitra tamin'ny pastera tsy nisaina koa rehefa maninona no laim-baraka nanaika hitoetra teo amin'ilay atao hoe olona resy fa zao ny zavatra nitranga une semaine après nisy olona mitondra marary mafy ho pasteur tsy tao birao izy dia mpamafa kabone ny hitany teo mivavaka ho an'le olona marary tena marinina Andriamanitra dia nanomboka tsy niteniteny dia olona ray hafa indray koa efa olona enina maladie incurable daoly nositranin' Jesosy teo no eo dia nanomboka nijoro vavolombelona tany amin'ny pasteur zay nakao amin'ny ana nakao amin'izao dia gaga le pasteur satria latsa-danja n'le zavatra nisehon'Andriamanitra taminy ao amin'le vokatra nanehoan'Andriamanitra ny fisian'le fanekeko iaina tao anaty faharesena ka nampandreseny eny eto Andriamanitra fa no io pasteur io azy momba nomen'Andriamanitra kambana tamin'ny alalan'ny faneken'le olona kely nanaiko resy ny teny tsy toerana le izy tsy voninahitry ny tany le izy toepo le izy toepo le izy
rehefa hamolaka anao Andriamanitra, rehefa hamboatranao Andriamanitra, dia zao vitanao ny mandefitra faran'izay any amin'ny ambany indrindra, vitanao miaino ny fitaraina ny hafa sy ny etaetany, aza vela hitoetra ianao hisisika ho isan'ny olona hoe tia hametraka ny position anao zany, hoe zany ho eto amin'ity anyity ny droako ny ohatran'izao, ny droato fandeferana, ny droato fanetretena, ny droato fankatoavana, ny droato, zany ny fanjakan'Andriamanitra. Aza manao adaladala zany, ataovy lalana isandratan'ny toe-ponao hatramin'izay, zay mbola na Jakoba anao iova ho Israely. Ny fanatrehan'Andriamanitra zay lalana itonan'Andriamanitra anao, ananao fanetretena sy opportunité anehoanao ny maha izy azy an'Andriamanitra sy ny mahatsinitsinina anao eo anatrehany fanatrehany sy ny voninahity. Mahita an'ity takariva ity olom-baovao be dehibe, resin'Andriamanitra tena mpandresen'Andriamanitra daholo. Io olana io io tranga sy olana lalovanao io zavatsarotra treanao eo amin'ny fiainana io fanaintainana mampahoro ny fonao io, androany Andriamanitra anao opération ao anatinao. Mahita an'izany teny zany mifampitolona aminao ao anaty, ary hitako amin'izao fotoana izao neninao tamin'izay zavatra mbola nikrizanao mba hiseho ny fandresenao, fa manomboka androany zany teny zany hiady aminao dia reko ao anatinao fa resin'ilay teny ianao dia ho ampandresen'Andriamanitra ianao amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Tsara Jesosy, ohatra zany foan'Andriamanitra rehefa miasa na manao zavatra eo amin'ny fiainan'ny olona anankiray. Zareo Gideona, olona feno tahotra nampiasain'Andriamanitra handresy Midianita. Hitanareo miasa ambadiky ny faharesenao Andriamanitra. Raha mahay zavatra be dehibe anao tsy nampiasanao Andriamanitra, satria tsy ny kapasité anananao limité voafetra na tonga azy niantso anao, fa ny faharesenao ao anatin'ny zavatra anankiray ilazanao fa tsy mahefa nininina fa melanao. Rehefa izy nifikiranao ao ambadiky ny faharesenao ao aminy dia hijoro izy ilaza amin'izao tontolo izao, sy aneo anao fianao ilay mpandresiko sarobidy indrindra eo amin'ny masoko, zanako, asan'ny tanako, hadidika ianao. Ty afatra ity dia apetrako ho an'ny ekipa rehetra amin'izao fotoana nandalovanay eto tsara sotro inoko be vokatra tena kay mbola tsara lavitra indray, tsy hoe tsara ny fisaorana zany fa ny vokatra mihitsy ny tsy ho azo sakanana tsony satria efa resy ianao dia ho ampandreseny amin'izay. Ary be vokatra io, be vokatry ny fanahy ianareo, be vokatry ny fanahy ianareo, horakoraka mafeo an'i Jesosy. Halleluja. Za rehefa mitory teny tsy nirana hitory ampafantatra ny tenako, fa nirana hitory eo anareo amin'izay lehilahy anankiray sady tia anareo. Za nirahany hanambara momba azy mba fahafonareo mifantoka aminy. Zao no nataony tamiko indray mandeha tany amin'ray maraina tany amin'ny vavaka, dia natory ny vadiko dia tia moa azy atao anatin'ny torimasony satria reraka koa izy efa vita mivavaka ny ariva, dia niara mivavaka izay ny ariva, dia za ndray tafafo amin'ny alina dia vavaka dia mba tiako izy ary vavaka amiko. Dia nandre feo malefaka kely any teny Rodolphe, mafantatrao manana vie intime amiko mihoatra no mivadinao eo akaikinao, fa zany atao anatinao misy fotoana mivadinao ny amin'izay toerana misy azy, ianao koa any amin'izay toerana misy anao. Za zao androany zany nakaty fa mivadiko amanjanako mbola ho avy, dikan'izay misy fotoana na teo eo azy izy dia tsy eo aloha,
no ny antony samihafa fa zao ny azoko antoka naizanaiza misy ahy eo amin'ny fiainako foana izy teo izy mivavaha ianao zao fa za tsy matory tsy matory na rendremana ny mpiambina anao ny famondram-poko afaky ny asa ao anatinao ny fitiavako afaky ny asa ao anatinao mitenena fa mihainanao toizako amin'izay mivavako nahazo fiereny araka taminy dia mifampizarany mamindrindra tato anatiko tamin'ny fahatsapako fa izy ny akaiky indrindra eo amin'ny fiainako mihoatra noho ny olona rehetra. Jesosy Kristy avy any Nazareta no ilainao ary ny fanahy masina ao anatinao. Ry zanak'i Jesosy isany miakaiky ny fotoam-pampakarina antsika noho ny fotoana voaninoantsika an'Andriamanitra. Hitantsika ngamba ny guerre d'Iran et Israël izay profim-panehoana fa manomboka misy fizarana Paul eto ambonin'ny tany ny est sy ny ouest. Afaka fotoana foy dia iseho ilay teny voalaza ny soratra masina maneho ny famantarana momba ny adiny Goga sy Magoga izay manambara amintsika ny atao hoe grande tribulation na ny ady goavana sy ny fampahoriana lehibe izay misy eto ambonin'ny tany ao anatin'ny korotana sy tsy filaminana intsony. Fa zao nefa ny zavatra hitranga mialohan'ny hitrangan'izany dia tsy tokony mety intsony ny fiangonana. Raha ny marina mety ho anio arivo na rehefa avy eo na androany alina na rapiso maraina ny fahatongavan'i Jesosy. Ny zava-dehibe amiko tsy fotoana izao ampidirana ny vision anao eto an-tany fa fotoana izao hiandrandranao ny lanitra ny fisehoan'ny fanatrehany. Amboary ny toe-po azavely voakasika io madiova fo aingana fa nan zavatra hitoatra ny Jesosy aza olona nanindrona ny lany voany navelany eloka teony eo hoe lazainy hoe tsy mahalala ny tokony ataony koa tony ohatrohatr'izany dia izy fa no avela eloka ny fotsiny aloha tsy atao makasika ny fona mangiry firy aza ny zavatra ataony. Ianao zanak'i Jesosy, zanak'i Jesosy ianao manahafa azy amin'ny zavatra rehetra. Tsy vita zany fa Jesosy rery mavita an'izany. Fa raha misy mamelony takolako akavidy atoloroko ny akavanana fa ny fanekenao hiaina n'ilay fahamarinana amin'ny fanoloranao ny toe-ponao eo ambany fitariana anamorany ny fampandresenanao amin'izay verinao fa fahasarotana rehetra lalovanao eo amin'ny fiainana. Hitany any manjoanao tsy mila mitarainana io zany ianao fa valio ny fitarainany amin'ilay fiombona tsy mety mbola tanteraka ao anatinao. Impiry ny teniny tonga taminao fa manakalahatra foana ianao anamarina tena sy anoherina an'izany fahamarinana izany. Fotoana androany elantsika amin'izay ao anatin'izany sa tsy zany? Satria nirantsika teo zay vonina no mandeha madama Sara Mose quelle stella sizao quelle stella sizao rino so misy mamatotra na hoe amarino so misy mamatotra anao hoe tsisy akivilivilina misotro na mamily tsisy akivilivilina misotro na mamily zay vonina mandeha zay vonina mandeha madama Sara Mose Mose stella sizao marino so misy mamatotra anao hoe marino so misy mamatotra anao hoe misy sa tsisy atsakany an-tanany izay mbola mamatatra aza mety tsara velatsy ohatra mbola misy mamatotra kely atsakany an-tanan'le izy dia amboary ara le izy raha tsy nananga raha dia tsisy nanangana mihitsy ony amboary le izy. Raha mbola rena hoe ty zavatra ty mbola tsy mety dia amboary le izy. Surprise zany ny ekaranao any. Atsangany ny tanan'ny olo hoe sura fa efa perfecta ny fandeferany. Tena mandefitra be mihitsy izy. Ndre alokontsika tsy anangana fa Andriamanitra reny ny amantatra an'izany. Amen. Endronareo teka aloha anareo teka hoanareo. Raha fa misy manoatra zao mantsy dia manome notiny tenany. Fa avelo le olona manodidina mahita ny fahakistininao isan'andro iny teny ary noto nangina fa tsy nandefa fa nandefitra. Za matetika rehefa
ny mafaly any indray rehefa misy fotoana dia indraindray mivadika any no mijovavolombelona any amin'ny olona tena niova mihitsy raha ohatra ny io daholo aloha ny olona efa ela ny tonga Jesosy tetra falifaly kely zany foka fa hita malalako zany le ovako ary liza nefa tsy maridify hoe avy amin'ny ezaka nataoko fa niongotra ho azy avy amin'izay teny sy fanambarana ny amin'i Jesosy vao raika le izy zany tsy fahaizana mitory le izy fa fiainana le izy dia le izy tsy ianao mameno to fiainana za aloha efa ela nandeha avela ho any afaka no modimody eto tsika modimody mivavaka modimody mijoro ty teny ty saiko zaraiko korapitso mba handramany ianao fadianina nefa manoty fandanimpotoana ny anaran'izany grève de faim mba handramo ianao tena ataontsika manobe sy misasatra be nefa ratsy toetra tsy tafakatra kory ninao zany teny dikan'izay ezaka sy fisasarana tsy hitambalina le izy masika kosa paster Rodolphe non tsy masika ny angatan'Andriamanitra aminao za mandeha miazakazaka be aloha fa mandany tena tsara mba natoem-panamendrika dia zao raha ianao nefa n'izany mba mendrika indray ny zavatra tony nefa ny ao anatinao fitsarana ny hafa foana le fahatsarana anao dia ampitanao za kosa ny ohatrao ka izy ohatrao tsy tafy ianao ndao hiaina-pahatsorana fotsiny dia ndao ametraka ny lanjany zany atao hoe finoana sy fanomponan'Andriamanitra zany o amin'ilay tena norma tatiavin'Andriamanitra fotoana izao tsy hanaovantsika fanompona modimody fa fanompona hoentimody rehefa hiala eto ianao dia sambatra satria ny asanao manaraka anao ary renao sapanao mihitsy hoe en communion amin'i Jesosy ianao tsy ilay karazan'olona mora manoty reny ary ny occasion meny devoly foana satria fantan'ilay fijinoa dia tiany adarapika ianao fa lavo hatramin'ny farany ny ainao amin'io nofo fa meteza andresin'ny nofo hampanjaka ny fanahy ho an'ilay mitoetra eo amin'ny seza fiandrianana mandrakizay ny voninahitra mitsangantsika mianakavy mitsangantsika eo amin'ny toerana misy atsika afoafainy amin'ny lanitra ny tanao dia misoran'Andriamanitra amin'ny fonao manontolo makasitrahany mpanjakanao ry zoina zanakavavy fa miendrika eo amin'ny fakasisana sy fanomezam-boninahitra lay tokana mitoetra amin'ny seza fiandrianana izy ny mpanjaka sy tompony tompo tsisy olona anankiray ka atao hoe mendrika eto fa izy rery no membonahitra ary no niery ny anarany dia natao hiaina ao anaty faharesena manaiky ho reseny ny ao anatinao faharesena hiaina mivokatry ny fanahy handany nofo mba hampandreseny ianao teneno Andriamanitra amin'izao resomitra sekondy zao mila anao ny fiainako mangeta hitanao ny fanahiko maniry anao ny foko androany Jesosy manapay eo amin'ny fiainako ary aoka ny fotoana androany hofantsona mba hofantsona tanteraka mba tena hoe fanomela amin'ny rahalahiko asainy Jesosy manao zavatra zao ajanony daholo ny zavatra rehetra makanisy aty daholo ny mpiandraikitra rehetra asainy Jesosy manao zavatra ny pasteur sy ny ambassadeur sy ny mpiandraikitra rehetra makety ambony manomboka amin'ny pasteur ray aman-dreny eto toerana mandroso aty ambony asainy Jesosy manao zavatra Halleluja milanao a Jesosy milanao zay rehetra asainy Jesosy aty ambany aty fitinareo ambony eo mety mitazona micro ohatr' zao wow tena fiangonana ray mpiandraikitra sy ndao ity atanana mafeman'Andriamanitra misy aminareo mbola tsy hitako hatramin'izay misy aminareo mbola tsy hitako hatramin'izay efa nahita foana dia misy aminareo sambany avy nahita anareo nefa fantatra efa teto amin'ny tiasa fanompontianareo dia misy ny sasany efa fantatra hatramin'izay fa asainy pasteur Njaka ho hitako mambavaka miteny amiko Andriamanitra zao ny fanompona an' Jesosy fa tsy an'ny olona dia ny fanoloran-tena ataovy ho an' Jesosy fa aza atao ho an'ny olona dia ao anatin'ilay izy reko atao anatin'ny foko fa milinareo miombo-po sy mifamela
tena mifo dia mitsotra dia ny zavatra anankiray mifampitondra mambavaka. Tsy pasteur tsy hoe tonga dia fanahy mandehandeha tonga eto ambonin'ny tany fa olombelona izy. Ohatra anahy koa ohatra izany. Zaho toy izao dia manaiky afa nisy nitondram-bavaka ho ahy. Dia raha fantatrareo hoe tia ny zavatra mbola mety hita hoe tsy mety amin'ny pasteur dia aza kalazaina fa mandoly mba hananonareo point ngeza be eo anatren'Andriamanitra. Tsika anie natao hanenjika point mba ahafahantsika hoe mandray fankasitrahan'Andriamanitra. Nareo koa ohatra izany pasteur hitako hoe mety misy tsy mety ataon'ny mpiandraikitra na zavatra ohatra izany fa mety mivavaka izy mangataka ho anareo. Fa zay tena mitsotra za pasteur Adolphe miteny izany. Misy fotoana izay tony reraka. Satria be loatra ny zavatra mianka akiny Jesosy aminay. Dia ao anatin'izay fahareran'izay zay ndraindray mitady fampaherezana. Dia ao anatin'iny nefany izay mba nahafafinay kely tany aminareo mba tokony ho jenjainay amin'ny loalikareo koa. Satria zay atao hoe fitiavana fameno ao anatin'ny ministera. Dia tsy fantatro fa le teny teo ny sisika anakany hoe ny fanekeny fotsika ho resin'Andriamanitra mba afahany mampandresy antsika. Dia androany tiany Jesosy tena mifanantonareo. Tena mifanatona tsiray avy fa miandry eto tsika. Amen. Dia atao izay hihavananareo amin'ny fonareo manontolo mba tsy hisy izay problème izay mandrakizay eto Antsirabe. Zany mino hoe tsy hoe misy problème be eto akory fa asain'i Jesosy fotsiny izay fihavanana izay satria ray aman-dreny sy zanaka sy ankonanareo dia tanterao azy. Halleluja. Halleluja. Mandroso tena atao ho an'ilay olona tena indrindra ho an'ilay olona manokana mety hoe manana disadisa kely na ohatra izany dia tena mandana ataovy le izy. Ataovy le izy. Asain'i Jesosy atao ray eo. Tsika fiangonana injitra ny tanana any amintsareo vavaka ho an'izareo tsika. Ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Vavaka izay ho an'ny mpanomponao tsiray avy izay tonga eto. Izay nomenao andraikitra Andriamanitra. Fantatray ny lalanay fa ho any aminao izay. Ary satria ho any aminao izay Andriamanitra dia inoko fa ianao no ampandresy anay. Ianao ny asa eo amin'ny fiainanay. Ianao ny ampahomby anay amin'ny alalan'ny fiombonanay sy firaisanay saina sy fanahy aminao. Vavaka Andriamanitra, aoka izao fotoana izao fotoana spesial. Tena tsisy anakiraika tsy hoe ny fanantona androany. Fa tena isy filaminana, fiadanana, firaisam-po, fankatiavana mba ho resin'ny teny sy ho ampandresenao ny rehetra. Zanakao reo Andriamanitra. Dia oka ninona disadisa rehetra antona ny tsirairay avy iravony eto izany amin'ny anara-maherin'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Ampahitao ny voninahitra ny tsirairay avy, ampahitao ny fahatsaranao ny tsirairay avy, ampahitao ny famindramponao miasa ny tsirairay avy Jesosy ah. Dia oka hidina ny afinao fa ao anatin'ny firaisana Jesosy, ao anatin'ny firaisam-po, ao anatin'ny fankatiavana, zany ny andrasanao aminay. Zay tsirairay avy aloha voalohany indrindra Andriamanitra. Zay tsirairay avy ny voalohany indrindra. Dia ko tanteraka Andriamanitra. Ao anatin'izao fotoana izao, le fiombonana ny lazainao mba tonga anay ho fantsona, hizara fitiavana, hizara reo vokatry ny fanahy na mety hoe mafy azy eo amin'ny nofiny anatanteraka an'izany dia ataonay izany ho fanomezam-boninahitra anao. Tononona amin'ny anaran'i Jesosy ny fisiny izany manomboka androany mba ho tanteraka ny firaisan'ny pralahy. Aza vela isina ray azy hoe olona tsy nalovanao, olona tsy tokony fininao fa ataovy tanteraka mampiandraikitra ny fanatonanareo tsirairay avy, ny fifamelanareo tsirairay avy araka an'izay voalaza ny soratra masina sy ny teny Andriamanitra hoe aza vela izy overina ho adinoana akoatra ny hoe fifankatiavanareo, fifankatiavana tena mahasarobidy anao, tena sarobidy aminao. Dia ko tanteraka eto izany Andriamanitra mba tena androso zao asa zao, ho ankasitrana indrindra zao asa zao. Melohany zavatritra izay ho atsanganay, izay ankininao aminay. Dia zay aloha fanaja, fanome voninahitra, fandefitra, tsy mitsitokotoko fa mifankatia tsara, miray fo, miray saina. Fa rehefa atao amin'ny hevitra ambony rihana, firaisan-tsaina, nampidina amin'ny fanamasina fa tsy fitokotokoana Jesosy ah! Ampidino eto amin'ity toerana ity mifanahinao. Dia oka ny tsiray avy iainan'izany androany, amin'ny fiadanana, amin'ny fifaliana, amin'ny anaran'i Jesosy. Matsiaro ny teny voalazan'ny apôstôly Jaona amin'ny epistily izay soratany. Tsy manana fifaliana mihoatra noho izao ah, dia ny andrenesako fa mandeha sy manapaka eo amin'ny zanako ny fahamarinana. Na hoe mandeha araka ny fahamarinana ny zanako. Dia aoko ny fifaliana ho an'ny ankona be ny asa fanimpona sy ny misiona. Zao tranga androany izao.
mba ho aseho ny fiombonam-pondro tsiraray avy amin'ny fitiavana tsisy fiatsaram-bela tsisy amin'ny fahadiovana ny fahatanterahany tenina hoe mba ho ray ihany izy rehetra dia ho tanteraka eto Andriamanitra ny firaisan'ny piraitam-po ny fankatiavan'ny piraitam-po ny fifamelan'ny piraitam-po araka ny teny izay nandidiana ho an'izany fa amin'izao fotoana izao ianao dia mandidy anahy hibebaka hiombona amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Ray amin'ny anaran'i Jesosy misaotra betsaka. Andriamanitra ny fihavanana ianao, Andriamanitra ny fampiraisana ianao, Andriamanitra ny fitiavana ianao. Misaotra ny amin'ny fotoana ity takarivo ity teto amin'ny fanatrehanao izay dia nivanginao tamin'ny alalan'ny teny ary nomenao ny direktiva amin'izay tianao atao sy atomboka vaovao indray eto anivon'ny asa fanompoana ratsy mangaika sampana eto Antsirabe. Misaotra fa ianao ny efa namango ny fony tsiraray avy meloa. Misaotra betsaka ny amin'ny fampanekenao tsiraray avy ho resin'ny teninao sy ho resin'ny sitraponao. Zavatra angatahany an'i Jesosy ho voatahiry ny firaisanam-po, ny fifankazahoanam-po, ny fifandraisana toy ny piraitam-po, ny fifandraisana toy ny ray aman-dreny zanaka eo anivon'ny fiazakazahana. Ho voatahiry zany satria miombona aminao zay. Ho voatahiry zany satria tehirizinao zay. Ray tsara indrindra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta. Tsarovy izao fotoana izao fiangana vaovao ho an'ny ekipany Antsirabe. Tsy fiangana vaovao hiazakazaka ao amin'ny firoboroboan'ny asa ivelany, fa fiazakazahana ho amin'ny fahatanterahany fruit de l'esprit iainana amin'ny andavanandrom-piainanay ho voninahitry ny anaranao. Mivavaka an'io zay Jesosy asy tanteraka ny fifanekenkeloka araka ny teninao hoe mifanekeloka dia mifampifavà mba ho sitrana ianareo. Aoka ndray ny anjara fanasitrahana ny tsiraray avy. Tsy avy amin'izay mety ho endriky ny finoana nerena ny vokatra amin'ny fanasitranana fa avy amin'ny fanekeny reto zanaka reto hifanay-keloka sy hifampitsotra ary mba ho tanteraka ny fanasitranana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy verina masina sy manankely avy Nazareta. Amen. Avafontanao dia isoran'Andriamanitra ny amin'ny fotoana asika sy programa androany. Daontsika araka sitraka an'i Jesosy fa tsy programan'olombelona zany. Programa an'Andriamanitra. Misaora azy makasitrahany fo manontolo izay rehetra ranatrika tetina isika ety toerana na ny mpiandraikitra sy ny tompona anjara ara-panompoana rehetra manomeza voninahitra an'Andriamanitra. Misaora azy fa tarian'Andriamanitra ho marina sy tanteraka amin'ny sitrapony zasy ianao ary tena tiany ny piraitam-po tena hifankaty fa zany tokoa namantarina fa mpianatra isika indrindra tanteraka amin'ny fiombonantsika amin'Andriamanitra. Misaotra ny amin'ny fanatrehanao, misaotra ny amin'ny fivoriana, misaotra ny amin'ny fotoana, misaotra ny amin'ny fifamelan-keloka. Raiso ny dera sy ny lazara ny voninahitra mandrakizay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy Nazareta. Amen. Teka ho an'i Jesosy. Somary mamangataka musicien kely dia tsy midina daholo ny rehetra fa musicien mandray dia mba ataontsika lera hoe raha mifankaty isika. Asa na inareo ilera dia iova ho lanitra va. Manaraka tao tsara miainga aloha muzika. Raha mifankaty isika lanitra va zao fiainazako apataka leftia sambatsika raha mifankaty Alléluia. Alléluia. Izy aloha faly tamin'ilay afatra teo Mino fa nitahin'Andriamanitra tamin'izay afatra izay ianao nandray zavatra lehibe tamin'izay. Andaontsika mariky ny fifanitsika, andaontsika hameo an'i Jesosy amin'ity androany ity
amfanatitra zay nomaninao omena Jesosy amin'ity androany ity dia manasa ny tompona andraikitra hitatiny fanatitra isika dia anao hira anankiray ny anatin'ny fanatitra dia anao hira anankiray ny choral amin'ity androany ity amin'ny antsika voninahitra an'Andriamanitra. Ia, mandrakopimakomana anao anatin'ny fanomanana fanatitra dia nitiako anao amin'ity androany ity hozy izy ny ten'Andriamanitra zay hoe mifalia mandrakarivo ao amin'ny tompo hoy izao indray mifalia tsy hoe anao manana trano be hozy izy ny mpanompon'Andriamanitra vao afaka hifaly fa anao manana ny Jesosy ao anatinao amin'ny fiainana anao. Misy olona vona hifaly ve eto amin'ny fanatrehan'Andriamanitra androany ndao hitsangany amin'ny toerana misy anao ndao tsika tena hidera androany tena miosehatra mihitsy ny androany Jesosy tena hoe hifaly anao androany sy felan'ny zavatra hitany masonao ianao foziny teny Jesosy hoe zay nandray ahy dia nomeko hery ho tonga zanak'Andriamanitra zany hoe Jesosy ao anatinao tokony tsy forcena ianao hifaly eto amin'ny fanatrehan'Andriamanitra fa tena mifalia androany ndao azy eo ary ny zanak'Andriamanitra rehetra mandihy daholo tehaka ho an'i Jesosy. Fala kalaza non zarirai Terazi amore Idera si sociali yubiano Madakizai Alei beira fitahina numena uanai E aí me só pandece não Fangese na si filupina Asanda chai Ira se faz Jesus Ira si fala kalaza non zarirai Oh oh Idera si sociali yubiano Madakizai Ei beira fitahina numena uanai Oh oh Fangese na si filupina Eu oro Tô que nasceu me sendo me falta Você não é tão fanatia Yarifari Yaridera Akalada sianiza Yarifari Yaridera Yariube não manakiza Masala you know Sala itija Sala you know Yarifari Yarifari Yaridera Akalada sianiza Esse é só você Yarifari Ira se fazer Ira si fala kalaza non zarirai Oh oh Ira si sociali yubiano Madakizai Nei io fitahina numero uanai Fangesena si filupina Entendeu que não? Yarifara varia Yarifari Yaridera Angalada sianiza Yarifari Yaridera Yariubia não madakizai Pasara ya não Sala itida Sala ya não Avere mafaf yarifale Yarifari Yaridera Angalada sianiza Yarifari Yaridera Yariudia não madakizai Pasara ya não Sala itida Sala ya não Eu amo de que ela te só Oh oh Eu amo de que ela te só Isso pra direito a facara não Tapi sala vai uma opção pena nizekwa Kama opção izanjame Ndera te só se me la lati Yarifari Yaridera Akalada sianiza
miovy anao mandrakizay fa tsara ianao tsara indrindra tsara ianao Yari vali, yari dera, angalaza si andiza. Yari vali, yari dera, yari uga na mandrakizay. Pasara yanao, tsara indrindra, tsara yanao. Tsara yanao, tsara yanao, tsara indrindra, tsara yanao. Tsara yanao, tsara indrindra, tsara yanao. Tsara yanao, tsara indrindra, tsara yanao. Alleluia. Foi piaka ho an'i Jesosy androany. Alleluia. Alleluia. Tsika notra ny fanatratsika ho an'Andriamanitra amin'ity androany ity. Ivavakantsika hitsodrano fanatitra amin'izao fotoana izao. Anasany ndao tondra aty amin'ny fanatitra ny tanantsika rehetra dia ndao tsy hitsodrano fanatitra. Raha misotranao zay mankasitraka Jesosy ny amin'ny fahafahanay androany name. Jesosy fantatray Andriamanitra fa izay nomenay dia tena marina avy aminao Andriamanitra zany dia nataonao tetỳ tananay dia avy any am-ponay koa Andriamanitra dia natolotray anao Jesosy. Raha izany fanatitra zany Jesosy ho tonga anitra ankasitrahana Andriamanitra eo aminao Jesosy. Ary fantatra Andriamanitra fa zany fahafahana nomenao zany Jesosy dia ahafahana indray mbola manitatra amin'ny fanjakanao Andriamanitra ho ampiasainao. Fantatra Jesosy fa manao zatra mihoatra izay heverinay tahaka ny tsofinay rano zany fanatitra zany tahaka an'le mofo 5 sazan-drano roa Jesosy na voky tsy omby olona tsy omby 5,000 na inona nisan'ny teo Jesosy dia nitombo dia voninahitra ho anao reny mandrakizay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Amen. Tena Jesosy tsika amin'ny tehafatanana voninahitran'Andriamanitra mina fandamanaraka sika tompoko. Samy mahazo toerana saorantsika Andriamanitra ny amin'ny fotoana tanteraka androany. Amen. Mino tsy mahatoky fa anisany nibata amboary ianao. Ianao le resy fa mibata amboary hafa ty maty androany ty tenena akaikinao hafa le maty androandro ary mila iainana isan'andro hoe mandra-pahatongavan'i Jesosy hoe dia misy foana ady hoe eny an-dalana eny zao anaty cyclopus dia misy ady fa aoka anao ho resin'Andriamanitra. Amen. Dia afaka hirairanao mihitsy indray fa hiady anao Andriamanitra zany efa fahainao fa resinao Amen. Atao kilalao io ady io amin'izay tsy mavesatra. Atao lalao io indray ianao fa hiady amiko indray Andriamanitra nefa za fa hainao fa resinao zany hoe faible noho ianao Amen. Amen. Zany mihitsy atao hoe zany mihitsy atao voatra le fiteniko zany mihitsy atao hoe ambinina zany le terme atao tanàna zay tanteraka. Amen. Ataoko miaramila ato dia hoe jeretrika zay zay na hoe tsy maintsy miovy dia tonga dia manao jeriatrika atao ia ao mba hiteny kely za tsy général fa mba mpitatafika fotsiny mba hiteny hoe miova dia anareo manaiky hoe tanteraka tsy maintsy miova ulakulaka vakoany Jesosy hiatrika fotoana sarobidy be tsika androany somaly iarahana amin'ny fiangonana rehetra ary tena endry Andriamanitra satria androany sirapitso za koa efa nanahaka an'i Jesosy ny anazy manko androany daholo ny zavatra rehetra. Alleluia. Na omaly ny androany na rapitso to dia androany daholo. Alleluia. Tena amin'i Jesosy zany izy raha andeha izy zany
dia miteny izy hoe andeha ry fa efa tonga any ohatran'izany izy za ho any ambosy tarapitso a fa any azao zay jesosy zay zava-tsarobidy ary endry andriamanitra fa ataohoana tokoa mo aprisika olona hiazakazaka nefa nanao a raha any an-trano fa tsy maintsy anao no mitarika azy mba hiazakazaka zany hoe mba tonga am'mpivady miay mifanaratsena fa rehefa bevoka mivady mila mivoaka vomaraina dia mivady no noentiny eo fa tsy ny alikany any dia miaraka eny na tsy bevoka le lehilahy dia iny miaraka n'le vehivavy eny izy mba vesatra ianao no sairany vomaraina satria nanino zay le hoe hiaraha-manana le izy vokatra hiaraha-manana na le be vokatra amen raha vetotsika efa misy lamina ao efa misy lamina tsy maintsy tonga dia atrehana ainy amin'ny fiangonana jesosy fandresena izay isoratsika andriamanitra amin'ny fisiany fiangonana jesosy fandresena ny fiarah-miasa ao fampiombonana dia mijanona kely vetivety ny mpiandraikitra izay le mpiandraikitra voaresy teo zay efa resana dia sena mijanona vetivety ao le mpiandraikitra voaresy teo dia efa avy eo ao anatin'ny fanoronana ny anina efa afaka tapahana roana fatapaka azafady sao dia hitan'zareo le zananao formana be voka teo mo hitan'ny olona lasa any international hoe afako hoe